tatu na teto atandrazana ny delegasiona notarian'ny filo Andry Rajoelina rehefa avy namonjy ilay fivoriana nanasany ny troikan'ny SADC azy nanomboka ny 15ny volana aogostra teo ny tsena tamin'izany moa ny premier ministre Omer Berzeki sy ny tompona andraikitra ny filaminana ary ny manam-pahefana maromaro eto amin'ny tany sy ny firenena ireo delegasiona izay efa tonga avokoa amin'izao fotoana izao efatra amin'ny alakamisy teo moa no tany mampatao ireo delegasiona ireto ary efa maro ihany koa ny fanontaniana sy ny vaovao nandrasana hatramin'izany noho ny tsy fisin'ny vaovao ofisialy ny voaka na avy amin'ny SADC na teto antoerana Thank you.
ανακουκά μισή μου φιλανίνα της Κωνσταντίνα ένα Μαδαγκασκά σι ατιέμα μια φιλανίτσια ανεκαπέρ γιουζάνι σαν περιτενσιά καραμίτσια να πακέτουκι απισκούτα μαζί μου κάματικι ένα Μαδαγκασκά gazety ny filoratsoelina dia nanamafy fa ny zava-dehibe nandritry ny fiaonan'iny dia ny fanajany sadaiky ny fiandrianam-pireneny malagasy sy ny fanekeny ny mpitondra sy ny rafitra mijoro matony sy ny avina ny tondro sotra dia hivonina ny anatanteraka azy zahay ho ihany ny filoratsoelina Nanazava
ny fiarahan'ireo manamboninahitra taminy ihany koa izy. Rajoelina dia tia mpamaranana dia nandraisan'ny Sadaiky fanapahan-kevitra entina hamahana ny olana eto Madagasikara.